Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, box 15, si box 37. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Tiara, manolotra ho anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Ankafiziny potata, eo ampijerena Le JT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Mousli, makingeri. Amin'ny vidiny 20 ariary monja. Tsiro chocolat sy mandarine, B vitamine sy otrikaina naturel. Mousli! Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle manolotra anao ny Le JT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Rabaso manaraka ny Le JT amin'ity 14 May 2020 sy 2020 ity asaina ampanajana isika anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra streaming ho arahantsika aloha ny lohatenin'ny vaovao ny songadina mialohan'ny rosoantsika amin'ny votoatin'izay fampahalalam-baovao izay. Mitaky ny amaliana manontolo ny fangatahany syndicat-ny Paramed hoy ny filohany. Manany mety hidinany tsenan'ny lavanila ireo tantsaha ao Nosbe ho an'ity fisokafan'ny tsena lavanila ity. Maro ny tsindry ataon'ireo mpividy raha ny fitaraina ny mpamboly. Voafetra ny fivezivezena amin'ny alina ary misy ny fisavana karapanondro any amin'ny commune Mbavahady tokana satria mahazo vahana ny famakiana lakozia sy ny alabotry. Ny antombo ny tranga vaovao vao marina ho mitondra ny tsy mikaretina coronavirus hoy ny dokotera iray ka mety hiditra amin'ny andian'ny fahaefatry ny Covid isika. Ho ataony 7 roapolo sy 20 May izao ao amin'ny plaza Ampefilo ny Etsika Webcall Showroom iarahana amin'ny Canal 7 Events. Isataratsika ny fampahalalam-baovao ao anatin'ny launina ny akon'ny fitsidiana nataon'ny fikambanana ARB tany amin'ny faritra Atsimo-Atsinanan'ny Madagasikara, eo ihany koa ny lafin'ny tsy fandriampahalemana eny amin'ny commune Ambavahady tokana Itosy. Fandalovan'ny filohan'ny ARB tany amin'ny faritra Atsimo-Atsinanana tany Vangaindrano ny lobava ireo ampanjaka rehetra notsidiana fa mahatsiaro mizaka ny tseran'ny aina ny vahoaka kanefa toy ny tsy misy mijery. Ampanjaka maromaro no nitafatafa tamin'ny filohan'ny ARB tany Vangaindrano arahantsika ny Antsipriana izay. Vangaindrano no toerana notsidiana voalohany nandritra ny fandalovan'ny filohan'ny ARB Androbel taty amin'ny faritra Atsimo-Atsinanana. Natao no zava-dehibe ny fanomezakasina ny tompotany ny ampanjaka mialoha ny fanadihadiana samihafa natao teto an-toerana. Ny tsidika ny teto amin'ny ampanjaka Zafy Mahavaly Vangaindrano be ny tafatafa sy ny fampidinika nanambara ny anton-dia amin'ny fitsidiana ny faritra. Tao anatin'izany no nanararoatra ny laza ny fahasahiranana ny tanàna misy azy ny ampanjaka sy ireo fianakaviany vorolanina teto. Sambo manao zay daniny kibony avao fa sy mahasizy hoe ahoana farimpenany vahoaka. I Madagasikara aloha da tena sahira misy, tena sahira. Tsy faritsy toka avao fa Madagasikara manontolo. Amina zay matoa mana finiavana ohatran'izay da onigny. Managny eritreritry, misy rispo, nidiny ame faritsy, ny tety, ny fahasahiragnan'ny olo sady namoky ny eritreritry apo da vonigny anognana ho ay am'izay eritreritrinao zay.
taorian'izay dia nisy ny fitsofany rano nataony ampanjaka ho an'ny filohan'ny ARB Androbelina ahatanteraka izay fanampiana ny mpiarabelona kasaina tao. Nankasitraka ny fihetsika naseho ny filohan'ny ARB sy ny mpiaradia taminy ireo fianakaviam-beny ampanjaka. Rehefa izay dia nitsidika teto amin'ny ampanjaka rahabehavana indray ao anatin'ny foko antesaka. Tsy niova ny anton-dia, ny tafatafa sy ny fampidinika tamin'ny ampanjaka sy ireo fianakaviany. Nisy olon-tsotra maromaro ihany koa nanatrika ity dinidinika ity, toy ny mazatra manararoatra mitondra ny feon'ny fiarahamonina, milaza ny marary ny vahoaka ireto ampanjaka mandritra ny fifampiresahana tahaka izao. Ny fandalovan'ny rivo-doza teo sy ny tsy fisiny ny fanampiana araka ny tokony ho izy no tena mampitaraina azy ireo. Ronono sy ny mandry boaty raiky zay ny efatsy izay fagnapiazy faramodazay manambola ny vidiny atao hoana izara boaty nono iny anareo efatsy sardine sy boaty raiky olo dimy iny za ve fagnapiaza abo iny. Matsiary tena ho adino tanteraka ny eto Vangaindrano hoy ny fanazavana teto. Satria natao ankilabao ahay. Zavatra nampantegna tamin'ny fifidiana sisy tanteraky aminay etoa Vangaindrano to aby za. Fa ny ivelany agny mahavita. Ary sy raha fideragna sasany zany fa hoe mbola natanjaka hay teto Vangaindrano tamin'androny hery. Satria mba maro zava-vita tamin'androny hery tamin'ny taty te Vangaindrano. Raha tafara taty hay tena zéro misy fa sisy zavatra zany. Sy mbola sarovanay misy zany vidy vary gn'amin'ny 570 zany kapoky. Tamin'ity fotoana ty hay tratrin'za. Faharoy maraky an'za. Sy mbola sarovanay zany cyclone misaka 5-6 zany agnatin'ny taony raiky. Tamin'tiky izany aby tendrikenay aty zao. Io sy mampihina kany anay aty zao. Efa mbole da izy velo sara avy cyclone da matagny. Nampanantena vahaolana ny filohan'ny ARB Androbelina teto ijerena indrindra izay mahasoa ny vahoaka ahafahana manampy azy ireo ny anaovana fanadihadiana mandritra ny fitetezam-paritra tahaka izao, hoy ny filohan'ny ARB Androbelina. Nahazo tsodrano avy amin'ny ampanjaka rahabehavana teto ihany koa izy mba hatanteraka izany fikasany zany. Taorian'izay dia teto amin'ny ampanjaka zafy manahaka indray mbola eto Vangaindrano hatrany. Ny tafatafa sy ny fampidinika nilaza ny anton-dia toy ny mazatra tsy ny salasala ny ampanjaka teto naneo ny alahelo manoloana ny fampitehany tanàna. Sy hita iay aty da tena mizaly zay rehefa anao lahatagny raha hiditry ny Vangaindrano anao aizao aiza ny fahitanao ny Vangaindrano. Vangaindrano malaza da nampianatra anaky fizy sy hitany firenena hatreto da tena potiky ty tanàna ity Vangaindrano ty nahitanareo sara izay fa sisy zavatry mandeha etoa tanà etoa tokotry latapotiny zay efa mpandrosoa sy ampivoatany avao. Toy ny teo aloha rehetra ny tsodrano ny filohan'ny ARB Androbelina ihany koa ny ampanjaka zafy manahaka ahafahana manantotosa izay anjara biriky ny fikambanana amin'ny fampandrosoana ny faritra misy azy ireo. Mbola mitoy ny fitsidiana tanàna sy ny tafatafa amin'ireo ampanjaka isany avy anatin'ity fitetezana ny faritra ity. Na efa nivaly aza ny ampahany amin'ny fangatany syndikan'ny Paramed dia mbola manizingizina ny tsy maintsy amalina manontolo izany ny filohany. Isan'izany ireo tamin-karama maro samihafa miandry ny vokatry ny fifampiresahana izy ireo amin'izao ary mety roso amin'ny hetsika mafimafy kokoa aorian'izay raha tsy mahazo valiny mahafapo. Mitatitra ny vaovao Andry Lalain'Andriamasy sy Kasambola Manana. Mbola maro fitakin'ny syndicat Paramed eto Madagasikara no tsy tanteraka araka nambara ny filohany. Tsy nangingina nefa ny fitakiana raha tsy nisy hetsika toy ny fitokonana ambolana maro izay fa miditra midinga amin'ny fampiresahana sy fampitiniana amin'ny tompona andraikitra izy ireo. Iroso sy iverina amin'ny hetsika mafimafy koa izy ireo
raha tsy ahitam-boka ny fampiresahana amin'ny fitakiana paramède. Tsy hoe tsy mitako zay ankehitriny fa manaja kosa n'ilay hoe fifampidiniana aloha. Misy fetrany nefa zay fifampidiniana zay satria everinay fa ohatra fotsiny hoe ny indemnité de réquisition zay mitentina hatrany amin'ny 7 tapitrisa ariary any ho an'ny paramède tsirairay dia mbola tsy nalohan'ny fanjakana na ny ariary amin'izao fotoana izao. Fa inina takomana ao anatin'ilay lazaina fa hoe prime sy ny sisa, tsy mitovy ny indemnité sy ny prime. Ny fitakiana mbola apetraka ihany koa dia misy an'ireo indemnité na tampoka raha isan-karazany tokony hositrahanay, ohatra hoe ny heure supplémentaire, ny travaux insalubre, ny resaka logement sy ny sisa eo am-pikarakarana ny fanaovana négociation an'izany zany ny syndicat amin'izao fotoana izao dia miroso loha anatin'ilay négociation. Rehefa tena tsy mivoaka moa eo anatin'ny amam-bolana maromaro dia miditra amina endrim-pitakiana mafimafy ny syndicat satria zovo faritry ny lalàny ireny tokony hositrahan'ny mpiasa mba hahafahan'ny mpiasa mahavita tsakany sy andavany io manatsara n'ilay tolotra ara-pahasalamana zay efa mampimenimena sy mampiakaika ny akamaroan'ny vahoaka amin'izao fotoana izao io. Tsy mbola afa-po tamin'ny fandraisana ho mpiasam-panjakana an'ireo bénévole manodidina ny arivo ny syndicat paramède. Tokony ho iray alina no raisina vao tonga amin'ny farafahakeliny amin'ny fipetra andraisan'ireo marary ary tokony ireo mpianatra nivoaka tao amin'ny firpa no olo laharana amin'ny fandraisana ho mpiasam-panjakana. Ho iatran'ny filohan'ny syndicat paramède eto Madagasikara. Lafim-baovao momba ny seha-piariana lavanila mahatsiaro marary ireo tantsaha amin'ny tsindry ataon'ny mpividy lavanila izay manao izay tiany atao mandritra ny tsenan'ny lavanila raha ny fitarainan'ireo mpamboly. Mahery ny 12 taona ny vokatra lavanila lafo tao Nosbe nandritra ny tsena tamin'ny taondasa saingy ahina hidiny zany amin'ity raha nambaran'ireo tantsaha noho ny vidin'ny lavanila tsy mahafapo. Indrindra ny sary momba izay vaovao izay anjarako tonorainy. Fokontany misa enina ao anatin'ny komuna renivohitry Nosbe isan-taona no anatanterahana ny tsenany lavanila. Raha ny tamin'ny 2024 tombanana teo amin'ny 12 taona sy 1300 kilao ny vokatra lavanila lafo tao Nosbe nandritra ny tsena. Saingy amin'ity ahina hidiny izany raha nambaran'ireo tantsaha noho ny vidin'ny lavanila tsy mahafapo. Mahatsiaro marary ireo mpamboly amin'ny tsindry ataon'ny mpividy lavanila. Aza miteny hoe fa tsy fanjakana mividy lavanila, tsy fanjakana ny tompom-bola, itodika amin'ny président république agny moa lavitry, itodika amin'ny préfecture aty marikidrikitry zay tantsahany Nosbe tiako volagny zay. Arovana roa zay avahoaka amin'io prix napetran'ny fanjakana io fa anareo tsy afaka mijotso ambany an'ity. Au moins zay areo manonga na farany ambany io. Efa nofaritana tamin'ny taondasa ny farany ambany amin'ny tokony hividianana ny lavanila, saingy tsy nampiarina izany raha ny fitarainan'ireo tantsaha. Manao izay tiany atao ny mpividy vokatra mandritra ny tsena. Tamin'ny herintaona izao, ny andro voalohany nanokafana ny tsena lavanila tao amin'ny fokontany Anjiabe. Iray alina sy iray hetsy ariary no amarotan'ny mpamboly ny vokatra. Saingy latsak'izay 5 alina ariary no anjifan'ny mpividy ny lavanila. Amin'ity 20 sy 20 ity indray no feran'ny fanjakana ho 5 sy 7 alina ariary ny vidiny farany ambany amin'ny lavanila. Mba fanjakana zay tokony mendritra tsara izy amin'ny prix zay apetraka satria misy zay magnararoatra na hoe tsy kine tsy vidinao le entana retardena boka vidinao ambany na hoe raha ohatra misy olo vidy ambany le fanjakana zay tokony mandrendrekitra tsara hoe ino sanction sahaza le olo vidy ambany. Tombanana isokatra atoato ny tsenan'ny lavanila ao amin'ny faritra Diana indrindra ny any Nosbe. Nisy noho izany ny fivoriana fanomanana mialoha nametrapetrahana ny lamina sy ny fepetra maro samihafa izay notarian'ireo mpikambana anatin'ny conseil régional de Lavany faritra Diana. Mikasika ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany ampirisian'ny vondrona Europeana ikaondoha ny Malagasy, fikaonan-doha izay iarahan'ireo hery-velona rehetra ka ahafahan'izy ireo mamoaka ny heviny mikasika ny fangatahana nataon'ny iraky ny vondrona Europeana dia ny fanitsina ny lalam-pifidianana sy ny fanovana tanteraka ny lisam-pifidianana. Tanjona ny anekeny rehetra izay ho voka-pifidianana fanadihadiana iarahana amin'ny Andriamasy sy Doda Rahatsarinjato. Nanosika hevitra amin'ny tokony antsina lalam-pifidianana ny vondrona Europeana
araka ny tatitry ny iraka ny vony eropeanina mpanaramaso amin'ny fifidianana tokony ararotina amin'izao fotoam-pivoriana temery izao izany fangatany vony eropeanina koa ny anavoazana tanteraka ny lisym-pifidianana samy efa naneho ny heviny ireo rehetra tafahoana tamin'ity iraka ny vony eropeanina mpanaramaso amin'ny fifidianana ity raha ny voalazan'izy ireo antony tonga azy ireo anosika-hevitra ny karakarana fikaonan-doha andraisany herivelona rehetra anjara. Nous avons d'ailleurs insisté sur le fait que dans les mois qui viennent, un travail sérieux doit être fait parce que, bien sûr, une élection se prépare bien à l'avance. Hein. Beaucoup de recommandations que nous avons faites visent à la consolidation du cadre juridique électoral. Or, une pratique internationale dit que les modifications du cadre juridique électoral ne doivent pas se faire juste avant les élections. Il faut un temps avant pour que les acteurs politiques, les citoyens, les partis, tout le monde connaissent les modifications éventuelles. Et dans ce sens-là, permettez-moi de souligner le fait que l'ouverture de la session parlementaire le 3 mai 2022 offre une bonne opportunité, n'est-ce pas, de déclencher des modifications légales précédées, si possible, par des concertations inclusives et apaisées, afin d'atteindre, bien sûr, les objectifs qui sont qui sont la substance des recommandations faites. Dans ce contexte, nous croyons qu'une priorité devrait être donnée à l'indépendance financière effective de la CENI. Efatra amin'ny 20 aprily no teto amintsika ireto iraky ny vony eropeanina ireto araka ny fangatahany gouvernemanta malagasy ary mbola aharitra hatramin'ny 20 Mey. Fotoana izay mbola iandrasana izy ireo ny dingana ho ataon'ny fitondram-panjakana sy ireo herivelona rehetra amin'ny fanatanterahana an'ireo fangatahana. Tanjona ny sy ny fiainana ara-politika milamina sy ny fifidianana ekeny rehetra. Voafetra ny fivezivezena amin'ny alina ary misy ny fisavana karapanondro any amin'ny commune Ambavahady tokana mahazo vahana ny famakiana lakozia sy ny alapotry any an-toerana. Voalaza fa mampiasa formol ireo mpangalatra kisoa ary ao ambala ihany no vonono ilay biby hakana ny enany. Antony tonga ny commune nandray fepetra manoloana izay tsy fandriam-pahalemana izay araka ity fanaziadiana eo amin'ny sariny anjara kotonorainy ity. Tokantrano miisa roa tamin'ny herinandro ambony no lasibatry ny alatra kisoa 4 fantatra fa tifiriny ireo mpangalatra formol ao an-trano kisoa, sempotra ilay biby ka tsy migiky ary ao ambala ihany no vonono ilay kisoa avy eo hakan'ny hena. Hatramin'iny sy ny otrango io tsy maintsy manana taratasy fampivarotana amin'ny fokontany sy ny tompona kisoa ny mpivarokena izay vao afaka mamono kisoa. Tena ratsy be mihitsy iny fandriam-pahalemana amin'izao eo Ambohimarina misy mamaky trano lakozia mangalatra kisoa izay no henoko teo. Dia le mpangalatra koa le hitanao akoho mandeha eny reny izao no be mangalatra. Nandray andraikitra ny commune ka nivory niaraka tamin'ny tompona andraikitry ny filaminana ary nanan-kery nanomboka ny 10 Mey teo ity noty ity izay mikasika ny fepetra mifandray amin'ny fandriam-pahalemana. Tafiditra ao anatin'izay ny famerana ny fivezivezena amin'ny alina manomboka amin'ny 10 ora. Amafisin'ny commune ihany koa ny fikatona ny mpivarotra toaka rehefa mikatona ny amin'ny 9 ora alina. Feako le izy fa ito anivon'ny commune Ambavahady tokana zany dia betsaka ireo lalana atao noho zany dia be ireo fitaovana izay mipetraka eny amoron-dalana eny toy ny pavé, ny maillon, ny fasika dia mitobitoby eny zany izy dia sao dia misy olona mitaona maka anatin'ny tokantrano maka ny zireny anatin'ny tokantrano dia tsy maintsy arovana zany manomboka amin'ny 10 ora alina dia savaina avokoa ny karapan'ny olona sy mila mazava ny atondrian'ny olona zany amin'ny 10 ora alina miakatra izy zany. Ho apetraka amin'ireo fokontany enina ny peta-drindrina mampafantatra ny mikasika ilay fepetra tsy fahafahana mivezivezy amin'ny alina ao anatin'ny commune Ambavahady tokana. Anomboka amin'ny herinandro kosa ny fiofanana omen'ny zandary ny andro masobokyn'olona. Iompana kokoa amin'ny lafin'ny fanabeazana sy ny lafim-baovao momba ny fahasalamana mifandray amin'ny valanaretina Covid ny vaovao hoentina amintsika ato anatin'ny Actu.
Ny antomony tranga vaovao vao marina ho mitondra ny tsy mikaretina coronavirus midika izany fa mety hiditra amin'ny andian'ny fahefatry ny Covid isika raha ny fanazavana nomen'ny mpitsabo tafaresaka tamin'ny Andro Lalain'Andriamasy Kasambola-Manana. Nentan'io mpitsabo io ny vahoaka hanao vaksiny satria io ihany no fanefitra mahomby mety ahafoana izay falanaretina Covid izay. 7 ireo trangana coronavirus vaovao teto Madagasikara tamin'ny tapabolana ny herinandro ny 13 ka hatramin'ny 7 aprily lasa teo. Niakatra ho 5 izany ny herinandro ny 30 aprily ka hatramin'ny 4 Mey. Nahitana olona roa namono ainy tamin'ny herinandro iny raha tsy nisy izany tapabolana lasa. Araka ny tatitry ministera ny fahasalambahoaka hatrany dia miamparitaka manerana ny nosy ny coronavirus. Tsy nisy afa-tsy teto Analamanga sy Atsinanana izany ho an'ny herinandro ny 14 ka hatramin'ny 20 aprily. Ny paritaka tany Amoromanisy Sofia ary Matsiatra ambony kosa ny herinandro taoriny io ary tonga hatrany Atsimo Atsinanana Diana Vakinankaratra ary Melaky tamin'ny herinandro teo. Désert Pacten zay ka manomboka miakatra izy zany. Dikan'izany manomboka tokony tena omaily be amin'izay tsika satria ohatran'izay ihany ny isaky ny anomboka le vekarany makatrany amin'le pic. Ina moa zany pic zany le hoe le salanisan'ny olona betsaka indrindra lalovan'le coronavirus zany hoe efa manombonomboka zany ny 4e vague zany. Zay aloha vinavina treto fa ny tsy voatery marina foana vinavina mikasika ny coronavirus no le izy tsy mitsahatra miovaova endrika, tsy mitsahatra miovaova ny tanjany zany ny tiako tena amin'izay. Fa hatreto aloha raha vao manomboka miakatra izy aleo foana za mailo. Inona moa za mailo zany? Miazakazady daholo manao vaksiny ndray olona satria ny vaksiny no anisan'ny mampiakatra ny fiarovatsika ahafahantsika miatrika an'le coronavirus. Ny vaksiny ihany no fanefitra sy fiarovana mahomby ary azo antoka fa anafoana ny coronavirus. Mbola 570 nefa no vita vaksiny eto amintsika. Efa mipetraka ny paikady ministera ny fahasalamam-bahoaka ampitomboana isan'ireo ho vita vaksiny ka napetraka ho tanjona ny anatrara ny 430 mihoatra ny 12 taona ho vita vaksiny amin'ity taona ity. Mitaraina amin'ny vokadratsy ateraky ny politika mpanjakana zero Covid any Chine ireo poniny Shanghai tonga maka ny olona any an-trano ny manam-pahefana na dia olona iray ihany aza no fantatra fa mitondra ny Covid ao anatin'ny trano avo lehibe iray. Mbola tsy misy kosa hatreto ny daty navoaka hitsara ny fampiarana izay politika zero Covid izay. Mangina i Shanghai enina herinandro izao mitsangana eny rehetreny ny sakana apetraky ny mpitandro ny filaminana tsy mbola fantatra hoe rahoviana no tapitra ny fibony napetraky ny fanjakana ao anatin'ilay paikady atao hoe zero Covid. Miamafy hatrany ny fepetra matahotra ny walaina ankeriny hamonjy ireo toerana natokana hibona ny mponina na dia miiba aza ny fitoriana natao toy ny mahazo ity fianakaviana iray ity. Nous devons vous transférer. Vous avez été désigné comme cas contact. Ouvrez-nous, nous allons forcer la porte. Olona iray no vao marina fa mitondra ny tsy mikaretina kanefa ireo mponina rehetra mipetraka amin'ilay trano avo no alefa mihiboka. Tsy manome fanazavana ary tsy maneky ny fampiresaka ireo manampahefana. Ne me demandez pas pourquoi, il n'y a pas de pourquoi. Respectez la réglementation nationale pour le contrôle de la pandémie, c'est comme ça. Rehefa lasa ny tompotrano dia diovin'izy ireo tanteraka ny efitra rehetra ariana ireo sakafo. Misy amin'ireo mponina nefa no tsy manana ny hoentomanana anjifala sakafo intsony fa lany ny tahiry. Misy eo amin'ny endriny maro ny zava-misy ao an-toerana. Ity lehilahy ity izao no samborina fa voalaza ho tsy nanaraka ny fepetra. Cet homme, ligoté au ruban adhésif, est accusé d'avoir enfreint les règles.
mirehare amin'ny fahombiazan'ny paikady ny fanjakany ny tantara ho izy ireo no anaporoa fa mahomby ny paikady zero covid nampiasaintsika sy ny siantsa raha nandaitra ny ady tao hoanina ho resitsika ihany koa ny Shanghai tanan-dehibe manodidina ny 700 no mihiboka tanteraka amin'izao fotoana ao Chine. De palissades et de barrages de police dans les rues. Hoatsaraina ny fitsiriana ara-pahasalaman'ny mpianatra misy noho izany ny famolavolana ravibaiko na logiciel ho ampiasaina amin'izany tafiditra ao anatin'io ihany koa ny fanaraha-maso ny fisakafoanan'ny zaza ka tombony ahafahana manolotra vahaolana ara-pahasalamana ara-potoana nisy ny atrikasa fakan-kevitra mialohan'ny andrafetana ny tetikasa ka ampiarana ny fampiasana azy io eny anivon'ny toeram-pitsaboana any an-tsekoly arahantsika ato anatin'ity sary manaraka ity ny andinidiny izay vaovao izay. Rehefa novolavolaina nandritra ny volana maromaro namoaka vokatra vaovao ny Ofisy Nasionaly misahana ny fisorohana ny voina any an-tsekoly. Vokatra vaovao izay miompana amin'ny fampidirana arakajy mirindra ny fandraiketana ny antotanisy sy ny rakitra antsoratra ara-pahasalaman'ny mpianatra eny anivon'ny sekoly izay misitraka ny fiahiana ona Paskoma. Efa nisy hatrany ny fitsiriana ara-pahasalahoana ho an'ny mpianatra hatramin'izay saingy manamora kokoa ny fanaraha-maso zany ny fampiasana ilay ravibaiko na logiciel vaovao. Mariana fa voakatsika izay fanaraha-maso izay ihany koa ny fisakafoanan'ny zaza ka tombony ahafahana manolotra vahaolana ara-pahasalamana ara-potoana. Anty atelier androany zany efa niteny madame secrétaire générale teo dia validation anty visite médicale numérisée ity tombony izay matosy ora Paskoma androany zany dia ny fampidirana anazy io ao anatin'ny moa zany mazava zay arakajy mirindra mba hanamora sy hanafaingana ny asantsika izay mikirakira ny fahasalamana zaza eny an-tsekoly. Nanamarika ity herinandro ity ny fisian'ny atrikasa nafana naneho fampiarana. Mbola misy ny fanitsiana ho atao aorian'ny fandinihan'ny komity mpankatoa ka samy mitondra ny fanatsarana sy sosikevitra ireo mpandray anjara miisa 17 anatin'ny komity. Mialohany andrafetana ny tetikasa ka ho ampiasaina eny anivon'ny toeram-pitsaboana any an-tsekoly. Mipetraka ho fanamby teo ny tombontsoan'ny zaza malagasy rehetra. Petraka ho fitaovana matanjaka sy tsy azontsika ialana intsony ny fampiasana ilay fitaovana ara-teknôlôjika. Tanjona dia ahafahantsika izay efa miara-miasa hatramin'ny voalohany tao anatin'ny famolavolana ny paikady manodidina izay fahasalamana izay anatsara indray izay paikady izay. Mifanohana amin'ny famolavolana ny tetikasa ny toa nataon'ireo mpiara-miombona antoka samihafa izay misehatra amin'ny fanjarian-tsakafo sy ny fiahiana manokana ny ankizy. Ny tsy fandraisana ireo mpampianatra eo amin'ny asam-panjakana no anisan'ny olana sedran'ny mpampianatra eto Madagasikara raha nambaran'ny solitena ny mpanabe eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika. Manoloana izany indrindra dia nisy ny hetsika hanoanana ireo mpampianatra rehetra pika manao amin'ny ANIFA izay notarihany ben'ny tanàna Ambobao. Tanjona ny hanoanana sy ampiarana voly ireo mpampianatra manerana nosy eo amin'ny sehatry ny fampianarana. Ny fanabeazana no fototra iangany ny fampandrosoana indrindra eo amin'ny mahaolona. Anisan'ny dingana hirosoana amin'izany ny hanoanana ireo mpampianatra sy mpanabe izay loharano mampita ny fahalalana. Toa ity hetsika ampialana voly ny mpampianatra ity, natao hanoanana sy hampirahina ireo mpampianatra rehetra mpikambana ao amin'ny ANEFA. Ity hetsika ity izay hanamafisana hatrany ny fiara-miasa eo amin'ny fikambanan'ny mpampianatra sy ny mpitantana azy ireo. Efa hatramin'izay no niara-niasa tamin'ireo fikambanan'ny mpampianatra ireo ny tenako manokana indrindra izay mivady. Izaho moa ny raim-piahany izany fikambanan'ny mpampianatra izany dia rariny sitsiny raha tohanana izy ireo amin'ny hetsika rehetra izay ataony satria ny tontolon'ny fanabeazana izany no fototry ny fampandrosoana sy ny fitaizana ny taranaka afara mandimby dia rariny sitsiny amiko raha mifanohana akaiky amin'izy ireo. Tafiditra ao anatin'ny fanomezan-danja ny sehatry ny fampianarana izao hetsika izao. Tanjona ny hanoanana sy hampialana voly ireo mpampianatra mpikambana ao amin'ny ANEFA.
Nisy araka izany ny azakazaka manodidina ny Farinanosy izay notarian'ny ben'ny tanàna na Ambobao androany maraina. Ana Mariana ity hetsika ity. Notohizana tamin'ny Zombany arahany ireo mpampianatra rehetra teo an-tokotanin'ny LMA izany. Manandanja lehibe amin'ny fiarovana ny fiaramanidina amin'ny loza tsy fanahiniana ny asan'ny agent de piste eny amin'ny seranam-piaramanidina. Arahantsika ato anatin'ity horonan-tsary manaraka ity ary ny mombamomba izay asa izay. Ny asanay sy ny ekipanay aty amin'ny côté piste dia mandrindra sy miaro ny fiaramanidina sy ny manodidina azy amin'ny loza tsy fanahiniana. Vanta ny vao maheno ny fanatonan'ny fiaramanidina ny seranana amin'ny alalan'ny fitaovam-pifandraisana zahay dia efa manomana sady ny toerana isy azy, jerin'ny pista sy ny lalana ao alehany, manala izay zavatra mety hampidi-doza na hanelingelina ny fahatongavan'ny sidina. Anisan'izany ny vorona, ny biby hafa, ny vatokely na ny ankoatran'izay. Misy formation manokana arahanay sy ireo rehetra misehatra manodidina ny fiaramanidina antsoina hoe ramp safety. Anisan'ny andraikitra ihany koa ny fanaraha-maso ny fanajana ny aro-loza rehetra mandritra ny fikirakirana ny sidina. Anisan'izany ny tsy fakana sary mandritra ny famenoana solika ny fiaramanidina. Anisan'ny asanay ihany koa ohatra ny manara-maso fa voafatotra sy voaharo tsara ny zavatra rehetra sy ny fiaramanidina aty amin'ny côté piste mandritra ny fotoana manokana toy ny andro ratsy, cyclone. Miara-miasa akaiky amin'ny tour de contrôle sy ny mpisehatra rehetra eto amin'ny seranana izahay amin'ny fanatanterahana ny asanay ho fiarovana ny fiaramanidina amin'ny loza tsy inina. Mitoetra ny fiarahantsika eto amin'ny LEJT, isan'ny hetsika mahaliana tanora maro ny webcall showroom izay karakarain'ny Canal 7 Events. Misongadina mandritra izany ny asa ampitaindavitra. Tafiditra ao avokoa rehefa ao anatin'ny sehatry ny call center, outsourcing ary ny offshore. Ny 2020 ary 2020 Mey izao ny fotoana ao amin'ny plaza Ampefloa, isy ny fandraisana ho mpiasa mandritra ny hetsika ao ihany koa ny famelabelaran-kevitra isan-karazany. Ndao arahantsika ary ny fanampanazavana mikasika izay hetsika webcall showroom izay. Isan'ny sehatra miroborobo ary manampy amin'ny fampananasan'ny tanora ny tontolon'ny asa ampitaindavitra, eo ihany koa ny offshore, outsourcing, fa indrindra ny call center. Hiditra amin'ny andian'ny faharoa noho izany ny hetsika webcall showroom, iarahana amin'ny Canal 7 Events, ao amin'ny plaza Ampefilo ny 2020 ary 2020 Mey ho avy izao. Ho anareo izay mitady asa eo anivon'izay tontolon'ny monde digital izay na ihany koa ny asa ampitaindavitra izany hoe ny offshore sy ny outsourcing dia manome fotoana anareo sahady izay eo amin'ny plaza Ampefilo ny 19, 20, 21 Mey ho avy izao. Isy ny stand maro be izay miandry anareo izany hoe ny société ka dia tongava maro ekizy dia mitondra CV avy hatrany fa izy ny recrutement direct. Ao ihany koa ireo mampanao formation izay ahafahanao manao inscription raha toka ianao ka mbola manana sakana amin'izay resaka langue izay. Misy ny conférence ihany koa ataon'ireo société ireo. Maro ireo mpampiranty sy mandray anjara amin'ny hetsika araka ny voalaza teo. Mila miomana izany ireo maniry ny hitady asa mandritra io 3 andro io, fa maro ny tolotra sy torohevitra zarainy miaraka amin'ireo mpiara-miasa ireo. Izay hoe ty événement ty zany hetsika natao indrindra nampiana ny tanora izay tsy manana asa. Ny fiteny le hoe tsy manana asa fa na izany kosa sara nefa misy faripahaizana, faripahalalana kely takiana ihany ao anatin'izay. Le izy moa zany dia hoe misokatra asa ampitaindavitra, misokatra amin'ny any ivelany indrindrandrindra. Voalohany amin'izany zany hoe tokony mahafehy teny vahiny ianao. Dia misokatra be nefa le teny vahiny tsy mijanony hoe amin'ny teny frantsay fa ao koa ny ohatra hoe misy fahalalana malala an'izay anglais, misy fahalalana malala ny allemand satria misy an'izay ireo mpampiasa izay mampiasa ny zareo mitaky an'izay hoe fahaizana amin'ny teny allemand. Misy koa ny ohatra hoe fahaizana mifehy ny teny italiana. Dia eo koa nefa ny amin'izay izy hoe tontolon'ny digital izay dia mila fahafehezana ihany koa ny
ny serasera ny informatika ny resaka PAO ka asa mihitsy ve zany zay hay satria tsy mahay an'ireo zay natsonay amin'ny hoetsika koa ny mpampiofana indrindra amin'izay sehatra zay mety tena mbola tsy mahay ny teny allemand ianao tsy mahay ny teny anglais ianao ireo mpampiofana nefa dia misy milaza fa ao anatin'ny 3 volana izy na ao anatin'ny 4 bolana dia afetanteraka ny teny vahiny ireo ianao. Natao arivo ariary ny saram-pidirana mandritra ny hetsika miany hetsika tahaka izao moa ny filohan'ny ARB Andry Raobelina izy sady manager ny Canal 7 Events. Ivadika amin'ny lafim-baovao momba ny fanatanjahantena isika manomboka hitantaratra amin'ny taranja handball eto Analamanga ny tsy fampiny kianja filalaovana vitsy sisa ireo kianja ahafahana manao fanazarantena sy hiatrehana lalao eto Antananarivo satria noravana tamin'ny tetikasa kianjany Bare ilay kianja teo Mamasina voatery mifandimby sy mifandamina amin'ny taranja hafa ny ligina Analamanga ho an'ny taranja handball araka ny nambaran'ny filohany tamin'ny Androlalaina Andriamasy sy Kasambola Manana. Tsy misy afa-tsy 7, 4 lahy sy 4 vavy sisa ireo ekipa mandray anjara amin'ny fidinana izay tompon-daka Analamanga taranja handball. Hitantaratra sahady koa ny fidinany avo teknika andro mpilalao tamin'ny andro voalohany androany. Lesoka ny tsy fisiana kianja intsony ho an'ny taranja handball. Taoriana andravana ilay kianja teny amin'ny kianja be Mamasina. Raha fijerena azy aty Ampiandohana ama teknisiana aloha zany ny tsy fahampian-kianja nge midika tsy fahampiny match dia dikan'izany rehefa tsy misy match mihena ilay zavatra teneninao zay mety isy ihany ho an'ny joueur tsirairay mahatazo anao zay fa saingy izy io tsy individuel fa collectif dia tsy maintsy misy fiantsaikany zay zavatra zay na ataontsika hoe amin'ny ampahany ary. Tora-taranja hafa araka amin'ny voalaza amin'ny filohan'ny komite olimpika malagasy sy tena ny solonaiko taorian'ny fivoriana tsara-potoan'izy ireo dia miandrandra ny anamboarana kianja koa ny taranja handball. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena ho atao ny 12 Mei izao ny fitsarana voalohany mikasika ny eloka natao anaty ady na ny crime de guerre manoloana ny ady misy eo amin'ny Ukraine sy Russie miaramila russa iray 20 taona no tsaraina manokana tratehaka ny tifitra sivily ukrainiana 20 taona iray tsy nitazona fitaovam-piadiana ahina iarantsazy figadrana mandra-pahafaty io tovolahy io raha manamarina ny fitsarana fa famonoana efa voaomana no ny tranga hoarasika ny fanampim-baovao. Crime de guerre eloka bevava natao mandritra ny ady iray anomboka ny 12 Mei izao ao Kiev ny fitsarana ilay teratany russa 20 taona Vadim Chichimarin voaroroana faty lehilahy ukrainiana 12 taona iray. Naseho ampahibe masy voalohany ny tareny tamin'ny alalan'ny sary ny alarobia teo saingy tsy nisy ny fanampanazavana mahakasika ny nisambolana azy. Fesatra any anjehana azy ary ny zavantranga tamin'ny 12 Febroary nangalatra fiara izy sy ny namany 4 taorian'ny fanafiana ny fiara nitondra azy ireo. Ilay lehilahy 12 taona kosa nitondra bisikileta tsy lavitra ny tranony hoy ny fampanoavana. Tamin'iny fotoana iny ity lehilahy ity no voatifitra nanambarany mpisovavany olona voaroroy fa nitantara fanamono io lehilahy io ny tenany saingy tsy nisy ny fanazavana raha nanaiky ny vesatra anenjehana azy izy. Raha mamoaka ny fitsarana fa nisy ny crime de guerre sy ny famonoana efa voaomana tsy azo itovirana ny ikadrany mandra-pahafaty. Nanambara manoloana ny fampanaovana ity tovolahy ity fa nahazo baiko ny itifitra indray mandeha ny anjera ilay olona ho izy ka nanonidiany izy ireo. Miasa ho an'ny tafika mba ahafahana manampy ny reniny ity miaramila ity raha nitatitra avy amin'ny sampana miafina Ukrainiana. Mandrahona ny Finlande sy Suède i Turquie amin'izao fotoana izao manoloana ny fikasana izy ireo hikambana amin'ny OTAN fanapa-kevitra izay hanome antoka fanampiana ho an'ny firenena suédois raha sendra ny fanafiana. Ny filoham-pirenen'i Turquie izay nitsipaka sy naneho fahasorenana manoloana ity fanapa-kevitra ity.
nanambara-pahibe maso ny fangatahany hiditra ho mpikambana ao amin'ny otanina i Finlande ny alahady lasa teo. Torak'izany koa i Suède izay efa maminavina izany. Everina ampiena ny fifandirana ao amin'ny firenena Eropa avaratra ny fidiran'ny Suède ho mpikambana ao amin'ny otanina araka ny tatitry ny fitondrana suédois sy ny parlemanta nomaly. I Suède izay mbola tsy mananantoka amin'ny fanampianatra amin'izao raha tratra ny fanafiana. Vonina hiatrika ireo vokatra rehetra mety ateraka ity fanapahan-kevitra ity araka izany i Suède. Adosoana lehibe ity fanapahan-kevitra Finlande sy Suède ho mpikambana amin'ny otanina ity raha nambara ny filoham-pirenena ho Turquie. Maro amin'ireo olona any an-toerana no milaza ho tsy manan-kevitra mikasika izany. Etsakilan'izay dia maniry ny resaka mikasika ity raharaha ity Finlande sy Suède androany mandritra ny fivoriana tsy ara-potoana iarahana amin'ny filoha turk ao Berlin. Anton'ity fifampiresahana ity indray ny fahasorenana nasehon'ny filohan'ny Turquie taoriny ny fanapahan-kevitra. Raha tsy hivina dia efa nandrahona ireo firenena roa ireo Rosia manoloana ity fikasana ho mpikambana amin'ny otanina ity. Ny fifandraisan'ny sistany ao Rosia sy ao Finlande no anisan'ny olana lehibe tamin'izany. À Berlin, lors de la réunion informelle des ministres de l'OTAN à laquelle elles sont invitées. Eo amin'ny maresaka aty Afrika, poninanjatony mahery no nidina an-dalambe tao Mali naneo ny fanohana ny tafika mpitondra sy ny fiara-miasa amin'ny Rusia. Ny lanja sora-baventy izy ireo niaraka tamin'ny sainam-pirenena maliana sy ny any Rusia. Mitaky ny fialan'ny Fransa ao an-toerana ireo mpanao fihetsiketsehana sy fanampiana avy amin'ny Rusia. Fanampanazavana. Ekena ny fiara-miasa amin'ny Moscou, ekena ny fitantanana miaramila, hoy ireo mpidina an-dalambe ireo, ny lanja sora-baventy sy nanofanofa ny sainam-pirenena Russe, mikomy noho ny fisian'ny sazy apidraky ny CEDEAO sy ny fisian'ireo casque bleu iraky ny firenena mikambana, anavoan'ny fe-potoana iasany amin'ny volana Jona. Tamin'ny volana Janoary nisy ny sazy nilatsaka, ny diana avy eo ny sistany mifandray amin'ny Mali, tapaka tamin'izany ihany koa ny fanampiana ara-bola ho an'ny Mali, indrindra ny fanafoanana ny tahiry tao anatin'ny banky BCAO. Porofo hoy ireo tafika eo amin'ny fitondrana fa ara-dalàna izy ireo matoa misy izao fihetsiketsehana izao. Izy ireo izay naka ny fitondrana tamin'ny volana Aogositra 2024 tamin'ny alalan'ny fanonganam-panjakana. Takena ihany koa ny fialan'ny Frantsa izay nametraka ny tafiny tao Mali hatramin'ny taona 2024. Niantso ny fiara-miasa amin'ny Rosia hatrany izy ireo, mitombo hoy ny tandrefana ny isan'ireo teratany Russe ao Mali amin'ny alalan'ilay orinasa tsy miankina Wagner. Hoaratsika ary izao ny vinavinany mety ho toetry ny andro amin'ny rampitso alahady 12 Mey 2024. Omaliko ny andro ho an'ny Sava, ifandiminy rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana, eo anelanelan'ny 20 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Samy ifandiminy rahona sy ny masoandro ho an'ny Melaky, Boeny, Betsiboka ary Sofia, 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Omaliko ny andro ho an'ny Analanjorofo, ifandiminy rahona sy ny masoandro any Aloatra Mangoro sy ny faritra Atsinanana, eo anelanelan'ny 20 degré Celsius sy 30 degré Celsius ny maripana. Samy ifandiminy rahona sy ny masoandro ho an'ny Vakinakaratra, Analamanga, Itasy ary Bongolava, 7 degré Celsius ny maripana ambany indrindra, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ifandiminy rahona sy ny masoandro any Tsimotsinanana sy Vatovava Fitovonany, tahak'izay ihany koa no hitany Amorony Mania, Matsiatrambony ary Orombe, eo anelanelan'ny 12 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Amaranantsika azy ny amin'ny faritra Anjosy ny faritra Nosy, ifandiminy rahona sy ny masoandro, tahak'izay ihany koa no hitany amin'ny faritry Menabe sy Atsimo Andrefana. Maripana ambony indrindra 13 degré Celsius, 15 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Mariana fahoarantsika rampitso 15 Mey amin'ny fitora sy sasany ariva ny adihevitra momba ny politika. Atrio ihany koa ny fiarahantsika ato anatin'ny logité manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Ankasitrany ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany teto amin'ny fahitalavitra Dreamin. Mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra ary.
JG Botelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Matezatol manolotranao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay itiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Mousli, makingeri. Am vidiny 20 ariary monja. Tsiro chocolat sy mandarine, be vitamine sy otrikaina natural. Mousli! Ankafiziny potata, eo ampijerena le JT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara nanolotra ho anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits. Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle, nanolotra anao teo ny le JT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur.